Yo yo, GS Twins, on est ensemble, ça bouge pas. Tamin'ny 2008 izay no nifankahita farany tamin'ny mariage-nay. 14 taona izay no tsy nihaona. 2006 nihaonanay farany. Tamin'ny 2008 ny farany za vao taty dia tsy haiko hoe firy taona izany izay. Faly, faly fa mahita an'i zalahy indray sady ry zalahy lasa ngeza be fa tamin'ny 2008 izy mbola kely bolitiny kely. Faly be aho mahita an'i zalahy satria efa tamin'ny mbola kely, tena mbola kely izay no nihaona farany aho fa. Faly fa hoe tafiaraka indray izany dia mba mahatsiaro ny taloha e. Tena faly, tena faly satria efa ela tsy nihaonana dia faly izahay ny mahita an zareo indray. Nanavahanay anazy Ralay lavalava tarehy, Ralay i Alain, i Malala moa i Haja fiantsoanay anazy, i Haja somary botabota ny tarehiny. Indraindray izy sarotsarotra avahana ihany fa na tsy mitovy ny akanjony dia miteny ny anankiray aloha hoe za le i Haja dia za le i Alain. Ela tsy nihaona zay dia zao sarotsarotra kely raha tsy mandinika. Ny anankiray i Alain misy anona kely eto amin'ny andriny dia izay ny ahaizako manavaka anazy. Tsy mahay mihira? Za tsy mihira fa za mitsara ny ahy. Avelao aho fa za sakanana. Avelao aho za sakanana. Avelao aho fa za sakanana. Za te hiarady aminao nefa iza tsy te ho namana. Mba tiako alana vady anao. Avelao aho fa za sakanana. Faly tena hoe tena faly tena faly izahay, zareo koa faly nahita anay, zahay koa faly nahita anjareo a, tena niaraka nikorana teo izahay a, efa naingy tsy efa naingy tsy nisaraka ary fa tsy maintsy ni-forcer-na fotsiny satria mbola maro koa ny zavatra natao a, maro koa ny zavatra natao a, dia tsy maintsy nandeha, fa zay no tena hoe fihetsem-ponay roalahy tena hoe faly dia faly, tena faly, tena mamy, tena mamy le fiarahana, ya ya. No masaka toandro lay fijerinao maravo. Ny gasy moa ty tia manao pétanque be, zay zao cousin-nay rehetra rehetra fa dadanay manao daholo de tany France tany zay nampianarin-dry leroa ny pétanque satria ny cousin-nay koa mipetraka any daholo amzao de nampianarin-dry leroa ny pétanque zay de lasa tia milalao pétanque be fa bon resy taty e, tonton-nay koa tonga de henjana be anaty tir any de na vao mi-pointe milay be ary ianao an, isaky mi-pointe milay be ianao de asoriny foana. Ny journée androany nahafinaritra be satria tafahaona tamin'ireo fianakaviany izay mirahalahy izay tsy izay tsy hitanay efa 14 ans zay, 15 ans. Tena nahafinaritra be ny fiarahana, be dia be mihitsy zahay teto an-toerana teto na avy amin'ny dadanay na avy amin'ny mamanay. Ary dia tena nahafinaritra ny fiarahana, fifaliana, fifaliana be dia be niarahana tamin'ny fianakaviana. Dia mahafinaritra e! Fa na dia reraka aza dia niara-nifaly tamin'ny fianakaviana teto a! Nahafinaritra be izao efa andro hariva efa amin'ny 6 vao hisaraka fa dia mahafinaritra be fa dia enga anie mba hitohy ohatr'izao foana ny fifankatiavana ny retraretra dia ohatrohatr'izay. Dia mankasitraka anareo rehetra a! Bisous bisous daholo. Ny fanantenana efa ela mitsilopy Zary tsisy anarana sy izay mety fiovana efa zary nofinofy.